Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 19 jona 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 20 jona 2026 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka atsinanana, atsimo andrefana ary avaratra andrefan'ny Nosy. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka ny sabotsy 20 jona 2026 ny any amorontsiraka atsimo andrefana ary ny eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Nosy Varika. Ny alahady 21 jona kosa ny any avaratr'i Nosy Varika ary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Mihatra ny fampitandremana loko mavo ho an'i Morombe hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary Taolagnaro hatrany Nosy Varika. Ary fampitandremana miloko maitso kosa ny ao Nosy Varika hatrany amin'ny tanjona Bombaomby ary Mahajanga hatrany Analalava. Etsy andanin'izany, tombahana hery na hery be ny ranomasina any amorontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano antonony na vaventy avy atsimo atsimo andrefana. Vinavinaina ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja. Mahatratra efatra metatra hatramin'ny dimy metatra indraindray eo anelanelan'ny Itampolo sy Manakara. Manomboka ny sabotsy 20 jona 2026 eo anelanelan'i Morombe sy Nosy Varika ary hiitatra miandalana any amorontsiraka atsinanana iray manontolo izany ny alahady 21 jona 2026. Mihatra izany ny fampitandremana miloko mavo any Morombe hatrany Nosy Varika ary fampitandremana miloko maitso kosa ny any Nosy Varika hatrany Analalava. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na herin-dranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny roa metatra. Hahatratra 2.5 hatramin'ny telo metatra any avaratr'i Vohemar noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Anorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana avaratr'atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho folo kilometatra isan'ora. An'Antsirabe ny ranomasina. Avy ny onja, manodidina 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorina tandrifin-drahona indraindray maraina. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Hihelina ho avy atsinanana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Ozabe na herin-dranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorana amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatrany amin'ny 45 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe na herin-dranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra telo hatramin'ny 3,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy, mety hanorina tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anjozabe na herin-dranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra telo metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. Adin'ny mpanonja nanonjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana atsimo andrefana kosa ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ary manakaiky an'Analalava ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Anosibe indraindray. Haavon'ny onja, hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tendrony avaratra. Ho latsaka anaty 1,5 metatra kosa ny any an-kafa.